Falomeram-patsika tsirairay avindrehetratra izao alakamisy maraina faharoambin'ny folo ny volana febroary izao misaotra an'Andriamanitra isika mbola mieny tombonandro indray ary mirary ny soa indrindra ho anao an-trano ihany koa amin'ity maraina ity mba hoentiky ny fahasoavan'ny tompony isika. Manderantsika ny amofonenan'io dia vava isika. Dia Andriamanitra tianay tsara indrindra misaotra anao izay satria mbola velonay soma tsara. Manakina feno ny fiainanay tsirairay avy eo am-pelantananao zahay amin'ity maraina ity. Ampio ny tsy salama, ny ory, ny rava fananana ihany koa amin'ny fomba rehetra noho ny rivo-doza. Dia aokenao no hamonjy anay sy hanafaka anay ny amin'izany. Ankahirezo amin'ny alalan'ny teninao eto izay ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha te mofona antsika androany dia manao hoe arena tsy haitombanana. Nareno Matthieu 7:15-20 sy ny 9:20 manao hoe ary koa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpandrato anankiray izay mikatsaka vatosoa ary efa nahita vatosoa anankiray sarobidy izy dia lasa nivarotra ny fananany rehetra ka nividy azy. Amen. Raha nampitany fanjakan'ny lanitra tamin'ny vatosoa sarobidy Jesosy dia naniry taona ny fanahy tsirairay avy ho tian'izany vatosoa zany mihoatra noho ny zavatra rehetra. Ny fananan'izany vatosoa zany izay midika ho fananana ny Kristy ho mpamonjy ny tena manokana dia mariky ny fananana ny harena lehibe indrindra. Misy ireo mitady ary mitady hatrany an'io vatosoa sarobidy io kanefa tsy mahafoy ny faharazaran-dratsiny. Tsy maty ilay izaho mba hahafahan'ny Kristy monina ho aminy. Noho izany tsy mety hita n'ilay vatosoa sarobidy. Raha tsy misy fahafoizan-tena tanteraka mantsy dia tsy mety hisy fitsarana na fifaliana ihany koa. Saika kristianina izy ireo fa tsy tena kristianina ary toa akaiky ny fanjakan'ny lanitra nefa tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny hoe saika voavonjy dia tsy midika hoe voavonjy amin'ny ampahany fa very tanteraka mihitsy. Dia ny fanontaniana mipetraka amintsika, ianao ve tena voavonjy tanteraka sa saika voavonjy? Aseho amin'ny fanoharana fa nivarotra ny fananany rehetra ilay mpandranto mba ahazahoany an'ilay vatosoa sarobidy. Tena mahafinaritra tokoa aloha io fanoharana io an'ireo izay tena tiany fahamarinana ka mahafoy ny fananany rehetra mihitsy mba ahazahoany an'izany fahamarinana izany. Raisiny amin'ny finoana ny famonjenana izay natolotra ny olona tamin'ny alalan'ny sorona nataon'ny zanaka lahy tokan'Andriamanitra izany. Tsy misy kilema, tsy misy tsiny, tsy misy petina ny fahamarinan'i Kristy izay toy ny vatosoa madio mangatsakatsaka. Tsy misy asan'ny olombelona afaka hanatsara kokoa ny fahamarinana lehibe sarobidy ao amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy fifangaroan'ny fahamarinana sy fahadisoana izany. Voniny Kristy andrahan'izay rehetra manantona azy amin'ny fo madio, tsy ekeny manko ny firehariany ary tsy ekeny ihany koa ny fiatsaram-belatsia na kely azy izany. Izy no tena fanantenantsika, izy ilay hoe alfa sy omega, masoandro sy hampingantsika ihany koa, fahendrentsika, fahamasinantsika ary fahamarinantsika. Ny famonjena miaraka amin'ireo harena izay tsy haitombanana novidiana tamin'ny rà, io ilay vatosoa sarobidy. Azo tedavina izy io ary mety ho hita tokoa fa izay mahita azy marina dia hivarotra ny fananany rehetra mba ahazahoany azy. Izay mahita azy marina dia hivarotra ny fananany rehetra mba ahazahoany azy. Amen. Dia Andriamanitra ity anay tsara indrindra, ampio izahay atsapa mandrakariva ny ahasarobidin'izany vatosoa izany ka hafoy ny zavatra rehetra izay ary hanolo tena ny hamomba anay rehetra eo aminao. Fantatray fa mandalo avokoa ny zavatra rehetra izay katsahanay eto amin'ity tany ity, fa aoka ny hoe anana ny toe-tsaina hikatsaka an'ilay mandrakizay hatrany izay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Salam
Alleluia.